Tamin'ity androany ity ihany koa dia nikarakara fitsanganganana lehibe ny fiangonana katolika Masindapiera sy Paoly etsy Soavy Masoandro. Ho azy ireo ary dia teny amin'ny Patobitra Ambohimanambola niaraka niala voly ireo mpino tao amin'ity fiangonana ity. Fitsangatsanganana tatsy amin'ny Patobitra no nentin'ny kristiana avy amin'ny fiangonana katolika Masindapiera sy Paoly etsy Soavy Masoandro nanamarika telatsinain'ny Pantekôty ity androany. Ity hetsika ity izany natao fiarahana mitsangatsangana ho an'ny kristianina moa mazava ho azy a, fa tsy natao ho anay rehetra fa ho an'ny olona rehetra izay afaka mamonjy daholo, satria ny fidirana dia ray alariary a, dia ny zavatra rehetra ao anatiny ao a dia efa tafiditra ao anatin'izay daholo, afa-tsy sakafo hohanina ihany. Izany a afaka milomano ianao amin'ny pisina rehetra, afaka milalao amin'ny terrain rehetra, dia afaka manao misy stand be da be zany ao ahafahanay manao ohatra hoe ny toraka kapoka, ny le jeux bitro reny, misy karazany maro ny kilalao e, dia afaka mandray anjara daholo. Fiaramiala voalohany rehetra no hita teny Ambohimanambola androany, na ny lehibe na ny ankizy dia samy nahazo ny anjarany avokoa teny an-toerana. Fiaramiala voly tanteraka moa no hita teny an-toerana ary tantaratra tao anatin'izany no manokoana mpiangonana velona ao amin'ireo mpino.